miti ni antu pashvema la kutona nyurene kanepa milanta sahadu wanagraya mire watukule ebe simana mwaizazi keto mfirene ale misa niatena ele ya mtuwa faga mialala niashvema nuisi nifanaposa nifanopana ni politika etu matakasikara. Donc là, ce que vous faites, vous avez fait un peu de temps, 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 vous avez fait ni fapiavana pirenene noantu tasiandrai mapumbi iankina ni fapasona ali ti firenena iti izany diavolenambara ni leo parazava teo aloha ary mino tokoa izahay satria androany androany nono tanterahana teny amin'ny centre de conférence internationale de Terivato ni fiona ni leo filoha dimy ary hevery fa andro vaovao sy fahazavana vaovao misokatra ho an'ny firenena zany eo amin'ny lafiny rehetra. Tompo lasy tokovavy fitaovana enti miasa ny antompo fa tsy tanjonakory ary ny tanjo araky ny voalazan'ny filoherina zaoraro mampiala ombelombelo dia ny fandresena haingana arak'izay atao ny fahantrana mianjady amin'ny vahoaka malagasy. Ny tanjo araky ny voalazany ihany koa dia ny ametraka any Madagasikara eo amin'ny toerany firenena matanjaka sy moderna ary manana maizy azy io novina ny filoham-pirenena herinajaonary mampiana mitaky fomba vaovao tokoa amin'ny fanaovana politika izany fanaovana politika manaja ny fahasamihafana fanaovana politika manao zava-dehibe ny fifampienoana heverinay fa manana fahavonoana amin'izany ihany koa ny antoko hery vaovaon'ny Madagasikara taona itsy itsy lala taona ito ito lala efa roso sika ankehitriny efa maneho an-tsany ny fahavonoana ny fanampy amintsika ireo firenetsa mihafa mpiara-mombonantoka amin'ny Madagasikara fisainana vaovao fomba fiasa vaovao fanaovana politika vaovao fainoatra vaovao ho any fampandrosoana ny firenena araka izay nandrandrainy vahoaka malagasy manontolo ary araky ny vinany filoham-pirenena izany no andrasana amin'ny vaovaon'ny Madagasikara tsy tsika rehetra mba hampanongazana ny fitondrana tarihiny filoham-pirenena amin'ny fanarenina ny firenena lafindrehitra zao tompo lah izy tokovavy eto mpamanana dia mamela ahy ianareo irary soa sy fahongana ho an'ny antoko hery vaovaon'ny Madagasikara amin'ny fitaonambetanterahana eto amin'ny fidirahana nomena zao mitsodrano anareo ihany koa ho lasa lavitra eo amin'ny adidy mametraka izay iantsoroanareo ho fanasoavana ty firenena malalantsika ity misaotra tompo lahy makasitra ny